Eh, tsy mirobaroba tena fa mbola rano androko eo ah. Ianareo koa ve nanisa ovy teo ambony vary taloha? Ny anah isaina mihitsy ny ahy dia arakarak'izay hoe ovy iray isaky ny roa sotro ve sa ovy iray isaky ny telo sotro. Hay manao ahoana kay aloha? Hatrizay nipetrahako taty aho dia tsy manao ovy laoka atao amin'ny vary intsony ahako satria hozy ny vazaha hoe samy féculent hono ireo sady samy accompagnement. Raha ohatra izany ianao manao laoka ovy amin'ny vary dia ohatran'ny hoe manesika vary ao anaty mofo. Amintsika gasy mantsy dia ny vary no base dia izay zavatra ampiarahana aminy eo rehefa masira fotsiny dia laoka ny anarany. Any ambanivohitra be fanaovanay tafika masina taloha ary rehefa mandray vahiny manan-kaja dia pâte jaune ny laoka. Fa firy ny fotoanan'ity sy tantine? Amin'ny valo sasany. Fa iny izao mbola ataon'ny embouteillage mamay eo Andranomena. Allô? Bonjour tantine! Andriakako efa ahoana izy? Andriamanitra o, foloko ry ty mbola tsy vita. Efa hiala aty mihitsy aho. Efa niala ka, efa niala fa eto a, eto amin'ny Gamo fa embouteillage be mihitsy eto. Za tena tsy mitonatona maka devant be any fa accidenté mitsangaka any ao eo ny razanao. Fa nga tsy ho tapaka lalan-drà indray? Za zao efa niomana hoe hahita vavampivilana fotsiny. Mikorontana be mihitsy ny tableau. Ny orona hizarana akoho an, ny masony anankiray sisa naka ny toeran'ny vavany. Jesosy o ndeha hody a! Mefena fotsiny tena ao ambadika ko dia aza mijery ahy mihitsy ny atsitohako ilay atsontsona amin'ny valo alina hoe hanja hanja matory aty aminao. Ianao hono manolotra alefa odramaso fa tsy afaka tamiko tantine dia ianao no misolo azy. Fa raha za aloha no tonga any ankoatra any an, zavatra ataoko voalohany indrindra dia mandeha mitady an'ilay razambe namorona an'iny fomba iny, fa maninona tompoko no nasianao fendrasapaty lava be ohatran'ireny? Amin'izay aminareo razana misy mila vaniny trop be, fa any Befandriana avaratra nareo maty tsy haiko hoe inona no nataonareo tany, dia mitomany andrasana ao an-tranonareo ao Ambohimanarina mandritry ny telo andro, dia avy eo nareo an, lanjaina miakatra ery amin'ny trano vato Faravohitra, mialohan'ny mbola hiandrasana anareo telo andro indray ao amin'ny trano razanareo ao Ambohimalaza. Satria hoe ny zanaka vavinareo avy any Canada koa tsy maintsy mbola andrasana. Zay nareo vao atao veloma farany ao amin'ny Ekara Katolika. Dia raha ohatra ka mba hoe asitrika fotsiny ery an-tampon'Ambohimalaza nareo a! Niova hevitra indray hono nareo teo am-pialan'aina, hoe tsy te hiray fasana amin'ilay zobavinareo kalanoro fa tsy andriana pur sang. Dia mitomany aterina akaiky ny bebe anareo any Tanambao Manampotsy, lalana ny roa andro. Paozinareo ao anaty vato ambonin'ilay sprinter amin'io a! Ohatran'ireny courgette lony farcena anandrano ireny. Mbola asian'ilay vadinareo ihany rehefa tonga any hoe avia daholo miara-maka sary farany amin'i dadabe. Aty tompoko tsy mahita karazan-javatra ohatr'izany ianao. Aty rehefa maty dia tonga dia alefa any amin'ny morgue izay fanjevoana isan'ny matotoa ao. Izany akory tsy midika hoe ratsy ny fomban-drazantsika. Misy antony ny razantsika matoa nanao an'ireny fomba ireny. Fa ho anay matao-paty izany tompoko dia tena tsy efy iny fomba iny. Na izany na tsy izany aza misy kosa ny fomba izay tsy foin-dRamalagasy na aiza na aiza misy azy. Raha mbola gasy koa ianao dia tsy maintsy. Inona akia ny vaovao ein? Efa mihitsy hoe matoa ty mandefa entana be dia be ho anah ohatran'izao an! Te hahalala vaovao momba ny aty amin'ny tanàna indray. Misaotra betsaka aloha fa tena milay be ry ty le riz de luxe a! Tsy maimbo intsony ny vavako hatrizay nihinanako an'ilay izy. Dia i Tsoa kely koa faly be mihitsy amin'ilay cahier stylo. Tena mahafaly anah tena fantatro ty mihitsy ny fahoriako amin'ilay masaka amin'ilay salakasoka. Milay be kay mitaingina an'ireny serviette hygiénique ireny. Sady naterinareo tato am-bovo mihitsy ve ry ty? Izany hoe tsy an-dry daholo aloha rehefa misy an'i Toto Jeanne a! Dia mba aterin-dry any aminy akia azafady a! Ilainy mihitsy ilay akoho iny ataony rony amin'izy tsy salama izany. Sady ny lalan-drano hono misy efa tapaka indray. Hitantsika lavania, ilay zanak'i Jona mpivarotra mofo sy kafe teo ambaninareo iny e. Bevoka ry tia. Fa firy taona moa kay izy iny? Vao vitako amin'io tamin'ny herintaona. Amin'izay bandy miandranandrana tsy mahazaka masoandro izay aty no nahabevoka azy tao. I ZB koa izy ity nilaozan'ilay doma tao fa lasa izy nanaraka sipa kely vao maniry noho izay ataony kilalao any. Ilay zanak'i ZB farany taminy nefa vao tsy ampy herintaona akory. Io nahafaty mihitsy. Dia ny tena loza hozy tena i Lôla be. I Lôla be akaman'ity izy indray. Malaza be miaraka amin'ny ben'ny tanàna ry tena. Vadin'ny ben'ny tanàna mipopoka ohatry ny ireny mitady azy isa-maraina anaty sahan'akondro any. Raha izay vaovao rehetra amin'io compte izay aloha tokony mba alako ny akoho be ao fa tsy ny toto zany e. Izy nge efa tsy mahavika taolana intsony e. Zaho fa hividianako ndry e! Fa za nge zao tsy mila mitangirika kilao be amin'ny tontine intsony rehefa maka aty izy e! Nahita an'ilay hoe capsule point shop io aho dia afaka miantsena anareo any ihany. Tsisy resaka frais d'envoi intsony. Ah zao no tena milay fa zao feno ny arina. Tsy ohatran'ilay taloha. Chocolat ray paquet ny alefan'ity dia iny ny alainay rony. Dia ny fomban-drazana tena tsy foin-dRamalagasy an! Dia ny manampy ny havana aminy na dia efa lavitra be aty aza. Dia hiverina kely amin'ilay resaka faty teo aho, marina fa hoe fombantsika Malagasy ny manao soa ny maty, eny e, moa an'ilay mana-manjo ihany koa ny nanaovana an'ireny fomba ireny. Fa amiko, vao mainka tsaratsara kokoa raha dieny samy velona dia mifanasoa. Ho antsika aty Adilambato, lavitra havana aman-tsakaiza, misy fitenin-drazantsika izay manao hoe aza mitsipa-doha lakan'ny tany. Tsy voatery hoe dada sy neny ihany, fa mety hoe havanao, namanao, lakana nampiampita anao taty. Raha misy azonao zaraina ankehitriny ianao tafita, ndao hanome. Be dia be ny ray aman-dreny sahirana amin'izao ankatoky ny fety izao, ndao omentsika azy ny solombody akoho. Ary manina mihitsy moa tonga dia vidianina akoho gasy zay e! Dia ampiana ilay riz de luxe fa tsy ampy, dia menaka, dia trondro, dia voankazo, dia legioma, dia paraky. Ampahafantariko anao ary fa azontsika atao diaspora tsara ny miantsena ho an'ny havantsika any Madagascar ao amin'ny capsule point shop. Tsotra fotsiny ny atao, miditra ao amin'ny site-ndry zareo ianao dia fenoinao ny entana izay tianao ny panier, verifier-nao ny achat-nao dia valider, dia miditra amin'ny paiement ianao dia mahazo email de confirmation dia vita. Havan'iza moa no tsy ho faly raha ohatra ka mahita harona mandondona eo am-baravarany amin'izao fety izao? Tena tsy manadino ny solombody akoho ny. tantine ndry ry vonjikely na dia efa any ivelany ihany aza. Tena original be mihitsy aloha le miantsena ho an'ny havana aty Mada. Le akoho tokony ataon-dry poularde fa tsy poulet gasy fa tena mahafiosatra be mihitsy ny ela be vao malemy. Le gel douche koa tsy fantatro tsara le marque tsy fampiasako. Angamba omeko an'i Kalalisy. Des crevettes ça a l'air très très bon fa zao tantine tsy mazaka. Hitako amin'ny site le capsule point shop eo misy hen'omby matavy tsara misy trondro. Reny ny tian'i tantine. Ok, raha sendra ny tantine be sitrapo nareo a, sady nareo koa tsy manam-potoana fa sahirana be amin'ny fiotazana an'ilay euro aty. Misy ilay atao hoe hividiano, izany hoe ny havanao mihitsy no misafidy izay tiany ao amin'ny site. Rehefa vita izay sitrapony ao dia alefany mail ny demande-ny na alefany whatsapp na messenger ny lien. Dia vita. Ary farany. Mba ok izay ry ty fa leo be ny kil. Sao aloha fanja. Dia misy ilay hoe pack. Voalohany a, pack prêt à cuire. Izay zavatra rehetra ilaina amin'ny andavanandro dia efa natambany ao anatin'ny panier anankiray. Dia ny pack de solidarité. Izy ity a dia mety amintsika tia manampy ny sahirana. Tiako mantsy rehefa njay tafita aty andafy dia ohatran'ny lasa tia manao tondraka asa soa izay. Vita! Ie. Maty tokoa izany. Andray akia! Dia tsy mba mahita ny endriny farany akory aho izany. Tsy afaka hiandry ny fatiny aho. Ka andefasako ny sariny mitsitra ao tonga sady mbola misy hamama. Aa ka, zao a, hitandry misy bon d'achat hovidiako a, ao amin'ny capsule point shop, fandraisako anjara amin'ny fikarakarana rehetra ao, dia ividiano sakafo izay ilaina rehetra amin'ny fikarakarana sy ny fiandrasana azy.